Bon, atsika tsy mila rikena, ankadalain'olo atsika resaka fédéralisme ty, ankadalain'olo atsika agny jiaby magnasary problème Dalvis ndraiky. C'est comme ça, c'est comme ça, c'est la vie. Fa kaza variana amin'ny adiny resaka islam. Non, za boka fa za tsy mijery zegny feky baka azonareo. Izy koa olo jiaby navita nitrangana karaha ny mangataka état fédéral io, karaha rô mizara ataony Dalvis ndraiky iranazy. Donc non, pour moi c'est pas bon, ça c'est pas bon. Naino za nagnano vidéo niany resaka SADC hitanareo afitrianany Marc Ravalomanana, afitriany Marc Ravalomanana, hitanareo tsara bekiny izy tsy maintsy mivolagna misy raha contre ny colonel Michael, fa tsy ataony en direct izy a, magnano angy izy, magnano angy izy eo amizay izy mivolagna a. SADC zegny tsika nataoko amy français vidéo ty, za mivizy izy fa ataotsika amy gasy fo tsy magnino, fôtony atao gasy izy, sasany mivolagna atao français, sasany mivolagna, donc ataotsika gasy fo izy. En fait, SADC, ils ne font rien. A ino atiavany colonel, atiavany Marc Ravalomanana le SADC? Fôtony SADC, le président c'est Cyril Ramaphosa, azonareo zegny. Boka e izy nde problème nazy resaka xénophobe tsy avoaregleny, resaka xénophobe tsy avoaregleny, fôtony tahiany ny rifasany Marc Ravalomanana tamin'izy narongana ananjy Rajoely tamin'ny Afrique du Sud, azonareo. Dikan'zegny Marc Ravalomanana se sont fait des amitiés avec tous les SADC, amy SADC jiaby izy na ils ont créé des amitiés zegny. Amizay hitatsika fa colonel Michael andeha poussendreo à la faute, andeha poussendreo à la faute zay ny volaniko amy colonel Michael: on s'en fout de SADC, atsika tsy mijery atsika Madagasikara, c'est à nous-mêmes responsable raha mandana amitsika ao. SADC zegny tsy teo tamina vahoaka tifitifirin'ny Andry Rajoely, SADC zegny tsy teo izy ka misy problème cyclone amitsika, misy problème, SADC zegny tsy eo. SADC zegny zavanareo Mali, Burkina Faso jiaby ino terrorisme ro regninareo, ro tsy regninareo foy a. Donc c'est pour ça que Marc Ravalomanana zay ny volaniko, je déteste pas ce mec, c'est que izy opportuniste mare ary izy fetsy, ary izy fetsy hitany olo jiaby zao sahirana amy Dalvis, ampidirinazy resaka SADC, sinon on est sanctionné amin'ny communauté internationale. Io tsy jirentsika eky, io tsy jirentsika, on est déjà sur une ligne là a, atsika tsy mila mivilivily eky, atsika tsy mila mivilivily. Mais mino raha volany Ravalomanana, Marc Ravalomanana, on s'en fout, on s'en fout a. Raha tadiavitsika ny système fédéralisme, système fédéralisme zay raha tadiavitsika, ary azovana apetraka fédéralisme io vahoaka fa tsy SADC ny agnapetraka fédéralisme. Ireo ny fetsy volaniko aminareo, hitandreo atsika jiaby tato miala amboety tata io, ro magnandefa moramora fo agny, moramora ro mandefa. Donc zay ny volaniko, tsy ataoko lava le vidéo, c'est juste que sortie-ny Ravalomanana igny tsy mety aminakahy igny, sortie-ny Ravalomanana pour dire que ouais, SADC, et il sort de son silence, qui reste silencieux, qui reste silencieux. Izy fa nagnano teo tsisy raha vitany, ary nagnano tsisy raha vitany natao olo natao Madagasikara nijaly jusqu'à rango. Mais c'est ça, je vous dis, Ravalomanana iery Andry Rajoely anareo volagna karakory ma, comme par hasard Ravalomanana était en France au moment où Andry Rajoely ta en France a, iery koa fa nandeha tagny ireo ny mahay mitambatra. Zay ny volaniko aminareo, atsika kaza mandry volaniko resaka Dalvis magnano ira Allahu Akbar, atsika kaza mandry resaka amizegny. Ireo ne miasa fo ao, reo miasa fo, hitanareo nanginginy olo jiaby resaka état fédéral, nahazo ny Dalvis, nahazo ny reo fou de Dieu miady igny, nahazondreo igny manginy olo jiaby. Zay ne volaniko, ireo miaraka reo marary amindreo ne very pouvoir io. Za fa mivolagna aminareo, ils sont prêts à tout, volaniko aminareo zegny, andeha hagnampody pouvoir io amindreo. Zay ne volaniko aminareo, ka aza mandry anareo, voleza, zay ne volaniko, voleza ankadalaindreo io. A io koa colonel Michael koa miala io, atsika ty boka arrêtendreo fo eky boka zay. Colonel Michael koa miala io, zay arrêtendreo, ça c'est sûr, zay chassendreo. Zay ne volaniko anareo, atsika tsy mila mandry, atsika zio namezan'ny colonel Michael mahavita mivolagna olo jiaby. Zava olo jiaby magnano vidéo ne zio, magnano live olo jiaby la plupart, mais il y en a qui racontent n'importe quoi, il y en a qui veulent faire des buzz, il y en a qui veulent zay ne zio. Tamin'ny colonel tamin'ny Andry Rajoely mbola teo, volaniko aminareo zegny, tsisy olo masaky magnano vidéo karaha igny. Tsy maro olo magnano vidéo, donc zay ne volaniko aminareo, il faut accélérer. Atsika mitaky état fédéral, mila mihetsy koa atsika amin'ny état fédéral. C'était un buzz là, Dalvis là, c'est fini ça. On passe à autre chose. On passe à autre chose. Zay ne volaniko, ireo misy raha mandalo amindreo agny, ireo ne tsisy problème, atsika fo fampiady atsika ato. A atsika mila fampiady. Reo ne tsy miady, reo ne fetsy. Ataondreo miady atsika boaka avaratra ndraiky, atsika ataotsika amy le cœur izy atsika miady. Mais non, mais non, laisse. Anao koa tsy tia tandregny hira Dalvis, n'écoute pas. Anao koa tsy tia andeha boîte de nuit, kaza mandeha. Tu vois? Tout le truc, il est simple. Ah, zay ny volaniko, izy koa tsy niboaka olo araiky fo nivolagna nagnano irany Dalvis iny, ça passe crème. Tsy niany olo mihira Allahu Akbar zay. Ah, zay ny volaniko, za tsy tia miditsika amizay fo eky, fôtony haiko loatra raha mandalo amin'ny resaka Allahu Akbar. Za mivolagna aminareo, za ty tany Afghanistan, haiko karakory fomba. Ah, zay ny volaniko, izy koa nareo tsy tianareo tabitabaigna le religion, allez en Afghanistan. Agny anareo tsisy olo matambatamba anareo. Allez-y en Afghanistan, allez-y en Arabie Saoudite, allez-y encore. Mais laisse, parce qu'il y a des bons musulmans. Il y a des très bons musulmans. Ah. Fa atsika voleza variagna, voleza variagna, zavanareo volaniko zegny, Marc Ravalomanana voalohany izy misaoty izy koa fa niteny SADC izy fa misaoty miresaka aminazy. Or que fa etsika tahiany lifasany Andry Marc Ravalomanana tamin'izy rongona tao en Afrique du Sud, azao nagnampody Marc Ravalomanana, le SADC. Azonareo zegny. Eo amizay Marc Ravalomanana izy fa mandeha ao mivolagna za eto e. Azonareo ono za nagnano izy fa il jette déjà ses cartes lui. Izy nefa magnano propagande. Izy fa magnano propagande nazy ne. Atsika mbola raikiagna. Ya. Na atsika mitaky état fédéral, tokony igny poussé-tsika. Atsika amizay variagna amy raha tsisy dikany igny pendant une semaine, Dalvis. On s'en fout. Lui, c'est un artiste, il fait comme il veut. Fa tsika mivoleza ry ampirakiandreo rikegny edy atsika igny. A nangigny olo jiaby resaka fédéralisme, nangigny. A reo anareo manginiky Ravalomanana izy ato mandeha magnatsipitsipy ninazy fo, il pose déjà ses pions. Nareo mivolagna karakory ma pion nazy jiaby fa napetrapetraka ny izy fa magnano propagande nazy. Izy amizay mivolagna tsy tokony mitandatrika colonel Michael, tsy tokony mitandatrika. Non, tu vois, ça c'est, faites gaffe, volaniko aminareo zegny, voleza, tu vois, c'est pas parce que tsao hiambigny dans 2 ans eo amizay mihetsika zay mila état fédéral. Non, c'est maintenant qu'on faut il faut demander. Zio ty atsika mangataka état fédéral, tu vois, na atsika ne tsy tokony mangataka, tokony aletsika tout de suite izy. Mais atsika gasy endry, en même temps on pacifiste, atsika tegna pacifisme zegny, atsika tsy de mba ireo ndraiky hitanareo io, reo tsisy projet hafa fa midiaboliser système fédéralisme. Reo tsisy projet hafa, tsisy araiky mahasaky mivolagna fa état unitaire tsara fôtony zegny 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 zegny. Non, ils vont diaboliser le système fédéralisme. Mora ane Marc Ravalomanana mivolagna non, état unitaire fo tsara. Na ino ma tsara izy? Volagna boka, argumente tsara izy aminao, tsara izy aminao fôtony misy intérêt personnel anao, fa izy marary aminay. De toute façon io tsisy raha vitany SADC zegny, za volagna aminareo io tsisy. Mais Marc Ravalomanana, il est très malin, il est très malin. Tsisy olo masaky mivolagna Marc Ravalomanana ane, tsisy olo masaky mivolagna Marc Ravalomanana. Za mizaha dadanay iny, dadanay iny, dada, tsisy olo masaky mivolagna Marc Ravalomanana izy koa nareo politicien aby eo fo, tsisy olo. Raha ataony nefa tsy mety azonana misy liberté d'expression, c'est le colonel Michael natao izy masaky mivolagna ny colonel Michael, tsy magagadra izy. Oh, tsisy gadra politique zegny anareo volagna gadra politique. Sinon c'est des gens qui nagnano renseignement olo fa ro andeha amony colonel Michael, nagnano renseignement jiaby. Oh, tsisy gadra politique zegny, gadra olo soit nangalatra ny détournement des fonds, raha jiaby zegny. Toute façon, ah oui, non, mais zay le volaniko aminareo, nandrongo na Andry Rajoely io, ils se sont mis d'accord, hein. Marc Ravalomanana Hery, raha jiaby igny, ils se sont mis d'accord. Jeudi koa androvagna colonel Michael, ils vont se mettre d'accord. De ino raha volagninareo? Ro miaraka miasa atsika zeny problème tsika, atsika ty fagnasasa problème tsy tokony idirany problème igny, atsika miconcentré amin'igny. Non, le concentration, c'est karakory raha apitsatsika état fédéral ty, karakory raha apitrahana état fédéral, ino obstacle amin'ny état fédéral. Hitatsika fa le vrai obstacle aujourd'hui amin'ny état fédéral, c'est Marc Ravalomanana, le vrai obstacle. Izy koa mipasy eo zay volaniko aminareo, milifasa sasany. Moi, je m'en fous, moi je peux rester à la Réunion, même en France, je suis déjà resté pendant 30 ans là. Tsisy problème aminaka, fa zay ny volaniko, allons écrire notre histoire. Volaniko aminareo, allo tsika agnova tantara, tsisy olo nagna zay olo ny volagna resaka fédéralisme, iry Monja John, iry Kobesy ny voniagna azonareo zegny, zay olo ny volagna raha zay. Fôtony nagnino raha io haindreo fa tsara izy io, fa misy possible avo problème reo amin'ny affaire maloto ataondreo, possible azony affaire maloto ataondreo, tsy vitandreo eky magnano izy. Donc zegny diabolisendreo système fédéralisme teo, fa hitako fa maro hoe nivolagna resaka état fédéral io. Ne volaniko aminareo zegny, c'est du drill, mila isan'andra. Sasany volagna isan'andra anao mivolagna état fédéral io, tsy raha vavandreo mivolagna zio fa vavanaka izy koa tsy za tsy mizaha tout simplement. Firy za voavoasa arô boka Tananarivo, tsy anareo boka Tananarivo, fa za comment ireo tegna victime amy système fédéral centralisé, sahiragna reo mitady asa reo, donc ils vont faire l'exode rural, tout ça. Non, de ny volako non, volaiza atsika, il faut dans la vie il y a des prioritaires. Zay ny problème tsika gasy, dans la vie il y a des prioritaires. Aujourd'hui prioritaire atsika fédéralisme, prioritaire atsika miaraka amy colonel Michael, fa maro raha ataony colonel Michael io, fa maro. Ça, c'est un homme du terrain, volaniko aminareo zay io, maramila ary izy mankatia vahoaka izy, il parle pas trop, azonareo zegny. Sasany boka hainao fo izy tsy politicien, raha ataony tokony de mahitsy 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 raha ataony. Ke zay ny volaniko amy colonel Michael koa, anao koa miala eo, zay miala eo koa zava mandeha i partout, zava misy misaboty izy, Diegonay misy misaboty izy. Tanareo za mivolagna taminazy il y a une semaine de ça, za mivolagna zay mbola misy délestage à Diego Suarez fa loso motera jiaby, mais azovy misabo atao anareo technicien io, fa tsy problème ny colonel Michael eky a. Dikan'zegny izy koa nareo tsy mahavita asanareo, vous dites à colonel Michael: "Ah, tsy vitanay asa ty e", zay démissionne tout simplement. Diego mialamboatra tsy ambanareo fa colonel Michael io, i colonel Michael fa nandefa agny 11 moteurs. C'est maintenant, c'est les techniciens qui sont pas bons. Technicien tsy ah, Diego au bord de l'explosion. Au bord de l'explosion de quoi? Io koa misy ministre e, ministre tagny tokony volagninareo amizay boka a, ministre tagny ny volagninareo a, député tokony mitrangana fa volagna ah zay nampahazo. Ah, franchement, angara tsy vitanareo zany magnamboatra angara, place apitragna motera tsy hitanareo. Ah, zay mivolaniko colonel Michael ndraiky zala magnano e. Ah, en espace de 7 mois, volaniko aminareo zay fa firy micritique izy hein, or que anao nagnano 5 ans, 7 ans teo tsisy raha vitanao, fa niana anao nivadiky donneur de leçon, anao nivadiky donneur de leçon. Ah, Madagasikara mahantra, azao nampahantra Madagasikara pendant 7 ans. Ah, tsy nomboanao ny volagna olo. Ah, gadragadrenao niana anao masaky mivolagna: "Ah, mila gadra politique." Non, hitanao SADC nihetriky direct anao fa mivolagna: "Ah, hainao fa camaradinao le SADC." A tsy hainao ohatrino vola namezanao ro taminanao nandeha nilefa tamin'ny Afrique du Sud agny tout simplement. Mais hitatsika masy fa colonel Michael madio tagnana, mbola tsy namono vahoaka a. Zegny amizay nareo jiaby mpagnano politika aby io mbola tseniky mavita raha nataony colonel Michael. Haiko tsy vitany karaha io, claque le doigt vita raha jiaby, fa izy magnano, hitanareo fo magnano izy, ary izy un vrai globe trotters zay zavanareo, marathonien izy, mandeha ty izy, mandeha ry izy zay boka ataony maramila. Raha zay fa nazavaiko taminareo teto, maramila tsy mitovy fitondragna amin'ny politicien. Politicien mavandy zegny anarandreo, maramila zegny honnêteté, ils tient leur parole, zegny atao hoe maramila a. Zegny amizay hitanareo fa androboka avandesanareo i colonel Michael io, zegny amizay anareo midiaboliser izy. Ça, je ne sortirai pas pour soutenir colonel Michael io, tsy ambelako, je le soutiendrai jusqu'à quand il fera izy koa magnano raha tsy manjary. Za mivolagna aminazy fa ny anty olo volaniko zegny tokony volagnitrika Marc Ravalomanana, Marc Ravalomanana volaniko aminareo andraiky SADC, le SADC là, quand Madagascar était en feu là, il y a personne qui a bougé, hein. Xénophobe en Afrique du Sud, soi-disant le président du SADC, Cyril Rapa, je sais pas quoi, hein, Ramassof là, il fait rien. Hein? Izy reo mamonomono olo ankilan'olo jiaby parce qu'ils sont racistes. Ils sont racistes et xénophobes. Hein? Niany izy miaraka amin'ny Marc Ravalomanana. Allez chez non. Ah non, c'est pas. Eh, olo karaha igny ampianatra antsika leçon. Nde tanàna anazy fo tsy vitany. Tsy zahany tanàna anazy fa olo karaha igny andeha mivolagna amitsika fa ha avoaka ka gadra politique e, communauté internationale, on s'en fout. On s'en fout. Nous, ce qu'on veut, Marc Ravalomanana, il s'était un petit peu, il prend de côté, tu vois, il parle plus. Izy ka izy mivolagna, mila diabolisena adinay. Ya, anareo amizay mivolagna: "Ah, za tsy tia Marc Ravalomanana." Non, tsy raha za tsy tia Marc Ravalomanana, mais tant qu'izy mivolagna, za mivolagna izy. Ya, pendant une semaine izy tsy regny, za koa tsy regny. Ya, ny an'ity za nivolagna parce que izy tout de suite mandeha diaboliser colonel Michael. Je suis désolé, non, je suis désolé. Anareo koa tsy mahavita mivolagna izy, taisez-vous tout simplement. Mais moi, je vais parler de Marc Ravalomanana. Nde tiany nde tsy tiany. Même anareo jiaby contre za parce que anareo mifidy Marc Ravalomanana, je m'en fous. Ah oui, mais hitanareo, za tsy magnasa anareo, tout simplement, za tsy magnasa anareo. Donc zeny volaniko, attention, fe gafa Marc Ravalomanana, zeny volaniko, aditsika ty mbo misy jery koa atsika, mbola misy jery atsika. Il y a des choses, ah, atsika mahavita mikoragna, mahavita, mais il y a des choses, il faut passer vite fait d'Alvis ndraiky non, ça c'est fini, ça nadignatsika fédéralisme, nadignatsika, on s'était tout simplement fa vita igny raha nataotsika 1, 2, 2 jours fa vita. Ah, après, laisse les autres gérer leurs problèmes là-bas. Ah, tio zio ty io ny vahoaka malagasy, le système fédéralisme zegny tokony edivatsika, zegny tokony edivatsika, système fédéralisme. Le reste, c'est que du pipeau. Le colonel Michael a besoin de nous. Io tsy vitan'ny colonel Michael zaraiky hitondra Madagasikara io natoa izy. Ça veut dire qu'il a pas une grosse tête, il a pas dit: «Eh, je peux faire tout seul.» Izy koa misy raha tsy mety volagny, volagninareo za azovy politicien nasaky nivolagna zegny, président nasaky nivolagna zegny, Andry Rajoely, Marc Ravalomanana ie ny gonflendreo poitrine-ndreo fa zay au pouvoir. Ino volaniko teto? Le pouvoir n'est pas éternel, volaniko. Rongonareo, rongonareo ary tsisy excuse tamizegny, ah, parce que ils ont mal travaillé zegny izy. Zegny vidéotsika, juste resaka Marc Ravalomanana. Tsy za tsy mankatia izy, volaniko zegny, fa aditsika tsy mitovy karaha ady boxe io, volaniko. Comme sur le ring, on tape, on tape, on tape, à la fin on check la main, c'est comme ça. Mais politiquement, za tsy pour Ravalomanana, za tsy pour Ravalomanana. Ah oui, za tsy pour Ravalomanana politiquement, non. Il doit prendre sa retraite à 77 ans, on prend sa retraite, sinon on devient détournement d'âge. C'est par le respect za mivolagna zegny, sinon on devient détournement d'âge, tu vois, on va raconter n'importe quoi. Karaha anao, des fois avec l'âge, on perd la mémoire, tsy hainao na voa Alzheimer, tsy hainao voa. Mais il faut que Ravalomanana nous laisse tranquille. On veut des jeunes, on veut des jeunes qui veulent gouverner Madagascar. On veut des jeunes, on veut plus comment, des intérimaires, comme il dit. Non, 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 on veut plus de ça. Atsika mila olo ampandroso Madagasikara ary Madagasikara jiaby. Zay ny volaniko, système fédéralisme io zay ny volaniko. Anareo politicien e, mila masakisaky raha koa ny anareo, mila masakisaky raha anareo technicien jiaby. À un moment donné, faut arrêter, hein. Ah bon, eh, izy koa fa tsy hagnano amindreo tsika Tananarivo bloqué tsika eto izy. Imagine les cinq provinces qui bloquent, imaginez cinq provinces bloquées, qu'est-ce qu'ils vont nous faire, hein? Alefandreo maramila, atsika koa misy maramila, atsika koa misy police, atsika misy gendarme, alefandreo maramila, non? Donc c'est pour ça que atsika zio mbola pacifique, atsika mbola mandiniky. Fa izy koa zay ny volaniko, heureusement za tsy magnano, heureusement que izy mivolagna chef de région, za tsy nangala fa io bloqueko jiabijiaby agnino ro andeha namotry za fa amy région andeha namotry za. Imagine za magnano, ah, magnano Mazenga, magnano olo jiaby magnano, ah, c'est pas eux qui vont nous contrer, c'est pas eux. Ha, zegny izy e, merci aminareo nitandregny.